Coucou daholo tsika rehetra rehetra a! Efa taona izay nitsanganan'i Antso Vao Martin tamin'ny 2017 aho nanomboka nanao vidéo teto amin'ny tambazotra tamin'izahay 24 taona. Izao tsika izao efa 2020. Voalohany tena aloha dia tena hoe isaorana ianareo manaraka ny hadalako sy manaraka ny akondranako sy manaraka ny zavatra rehetra rehetra izay ataoko a! Hatramin'izay ka hatramin'izao. Raha tena mpanaraka ianareo dia mahafantatra fa be dia be mihitsy ny personnage izay saika noforonina sy nivoaka avy tato anaty zanak'atidohako tato a! Izay ny porofo fa tsy irery aho ny ato anatin'ity lohako ity. Nampisin'ity vidéo ity dia izay indrindra satria nisy fivoriana nataonay sy ny olona be dia be tato anatin'ny lohako a! Nampiainga inspiraka izay. Vidéo miparitaka be ilay izy eto amin'ny Facebook. Tany amin'ny tiktok no nitomboan'ilay izy. Tsy mety tadidiko mihitsy ny anaran'ilay izy amin'ny teny anglais fa tsotra be ny concept ny hitanareo ao, maka borosy ianareo ohatran'ny hoe baguette magique dia avy eo nareo no ratsy tarehy be amin'ny voalohany dia ohatran'ny hoe mi-se maquiller dia ohatr'izao ary efa vita ilay izy. Raha mbola tsy nahita ary nareo dia efa misy vidéo ampony nataoko izay tao amin'ny tiktok sy niaraka tamin'ny ankizy maromaro izay. Ity androany ity somary miavaka kely satria tiako ho presenter-na anareo sy hiverenantsika kely ireo personnage rehetra rehetra izay tena nanamarika an'i Antso Beaumartin tao anatin'izay efa-taona nitsanganany izay. Mba tenenana ao anaty commentaire marina hoe iza no tena mba nankafizinareo tamin'ireto personnage be dia be izay nataoko ireto a. Ay tsetsatsetsatsetsatsetsatsetsa. Misy hira fond musical ity vidéo ity a izay mba tiako ho henoin'ny sofinareo kely a. 15 taona no namorona an'ity hira ity a, tamin'ny 18 taona ilay izy noraiketina ara-peo a, dian-tanana ny lohateniny a. Hita tao anaty youtube any ilay izy fa tamin'izaho mbola kely no ni-poster anazy, fa izao lehibe izao izany mbola tsy ni-posteko ilay izy fa tsy haiko hoe ohatran'ny ahoana no mety ahenoanareo anazy sy ny fomba fahitanareo anazy mba tenenana ao anaty commentaire. Fa ny zazakely be an'ankizy vavikely 18 taona ny ao anatin'io fa aza dia omena tsiny be loatra dia mba Ataovy tsaratsara fanahy ihany ilay isan'atsanaina fa tena andaniako lohandohako tamin'izaho mbola kely nge iny hira iny. Rehefa be tatasika be loatra ndao tsika hanomboka ny antom-pisian'ity vidéo ity a dia ilay personnage ko be dia be. Araho ary. Mijery fitaratra dia jereo ny ho avy mamirapiratra miandry anao hatraka ny loha hamafiso ny fo velaro ny loatra dia mandehana avo kokoa. Miakara avo aza midina intsony Vavan'olona avelao ny fonao henoy Tefeo ny ravakana tsara ny fiainanao Dian-tanana ho tsara hatr'izao tontolo izao Aza mora kemeza mivoatra hatrany Ny olana rehetra avela ho any aoriana Hanamafy anao izay tsy nahafaty anao Tsikiho ny fiainana apetraho ny dian-tananao. Tratraro ny tanjona, aza milalao tsy azonao antoka ary izao iray ao ambony ao manolo-tanana anao asio eto amin'izay ny maha ianao anao Miakara avo aza midina intsony Vavan'olona avelao ny fonao henoy Tefeo ny ravakana tsara ny fiainanao Dian-tanana ho tsara hatr'izao tontolo izao Aza mora kimiza mivoatra hatrany Ny olanao rehetra feno any aoriana Hanamafy anao izay tsy nahafaty anao Tsikiho ny fiainana apetraho ny dian-tananao. Miakara avo aza midina intsony Vavan'olona avelao ny fonao henoy Ny feo ny ravakana tsara ny fiainana.